Dia an-kafaliana hatrany no handrosoana ao anatin'ny tokantranonao amin'ity alahady mahafinaritra ity. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Manao volon'androm-pahavaratra tanteraka isika ato anatin'ny 3 andro. Saika ho maina kosa ny andro ny any amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Ho toy izany ihany koa ny any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy faritry Androy. Ho antsika eto afovoan-tany moa dia mbola andrahona hatrany ny maraina fa misava miandalana eny ihany izany. Raha mahakasiky ny maripana Dia tsy misy fiovana izany fa raha ny any an-dranomasina kely any no resahantsika dia entanina ireo mpanjono madinika mba tsy hanjono satria dia hahery ny ranomasina ny any amin'iny tendrony atsimon'i Madagasikara iny, izany hoe raha ny marimarina kokoa dia ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Androka. Izay no ela ary fa ndeha hidirantsika avy hatrany ny vaovaon'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso raha ny maraina izao. Dia ho avy ny orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny aty amin'ny morontsirak'i Sofia aty. Andrahona kosa ny andro fa mety hisava ihany izany ho antsika eto afovoan-tany. Ho an'ny faritra sisa moa dia andrahona vitsy ny andro. Raha ho amin'ny tapany hariva kosa indray raha ny noresahana dia ho avy ny orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny any amin'ny faritr'i Diana, Sofia, Boeny. Melaky ho toy izany ihany koa ny any Betsiboka, ny any Bongolava, ny any Analanjirofo. Hisitraka izany ihany koa isika eto afovoan-tany ary dia hipaka hatrany amin'ny faritra Anosy any izany. Ho an'ny faritra sisa moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana kosa indray ary anie tsy misy ny fiovana fa dia 15 degré celsius ny farany ambany indrindra izay hitantsika aty amin'ny faritr'i Vakinankaratra aty, 16 degré celsius izany. Ho antsika eto Analamanga, 33 degré celsius kosa ny maripana farany ambony indrindra voafaritra ho amin'ny rahampitso izay hitantsika aty Maevatanàna aty ary ny aty amin'ny Morondava aty. Ho an'ireo tanàn-dehibe kosa raha ny arany dia naorina tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny any Paris sy Bangkok. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny any Milan sy Nairobi fa ho avy ny orana ny any Johannesburg. Dia ho tsara ny andro any any La Réunion, hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Seychelles, ho avy kosa ny orana ny any Maurice ary ho avy ny orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny any Comores. Dia hatreto indray ary no mifarana ny fandaharantsika ny amin'ity alina ity, mametraka ny veloma mandra-pitafa tompoko.